Indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobis, gasy ka tsara. Kolo FM manolotra ho anao Onitra, tantara nosoratan'i Namby Miventso. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinez. Miaraka amin'i Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahatelo. Humm, indrisy mantsy. Mba manahoana re izy mianaka any e? Tena malahelo mafy an'i Onitra mihitsy aho zany. Le zanako tsy mahafoy ihany efa dia nilaozako. Natakaloko mibodo vola. Bodo vola izay vehivavy ratsy fanahy sady mpilalao ody ikoizana. Voafatotra tanteraka aty ka tsy afa-miala. Vao mandositra eto aho dia fahafatesana hono no miandry ahy. Tena nanenenako marina. Taitra sahady koa le tiako. Mangina lesy a. Avia aty amin'i dada fa ny maman'lah ange mbola tsy ao e. Ao. Ao mangina. Fa tena mba mainty koa le ty ka. Fa dia ahoana ary lesy ialahy mainty ohatr'izao nefa. Za ange lesy mba fotsy ihany e. Body vola ihany koa tsy dia tena hoe mainty manahoana. Sady tsapako samy hafa mihitsy ny fihetseham-poko tamin'ny onitra vao teraka tamin'izany sy tamin'ilay ty. Ary mangina lesy fa maka renin-tsofina. Averiko hidaboka eny am-pandriana eny lah ny fara fa mahatsiravina. Papa ô! Ahoana akia, ahoana ry Onitra? Ny écolage-ko. Écolage? Ie. Fa aloha rahoviana e? Androany ka. Dia maninona ary ndry no zao vao miteny e? Rehefa misy ilaina dia aza misalasala miteny amin'i Papa. Mazava aminao izany e? Ok Papa. Dia hoentiko kely aty ary io portefeuille-ko io azafady e, azafady indrindra. Ay, ty? Hum, zay, andraso ary jerentsika. Ty an, iny écolage ndry an, dia ty kosa indray an, ty indray goûter. An? Eny hoa. Ty ve atao goûter daholo? Ka raha faly ary ndry an, dia ataovy bisous be ary papa. Ao ary e. Mouah. Aa, tsy eo ka, eto, eto, eto atao ny bisous. An? An, amiko raha tsy inona ko. Zay ka, lasa aho. Angaha fa lasa onitra teo? Ie, oadray, olo voainga. Ary ohatry ny avy nitomany ange ndry izany e. Fa misy inona e? Voahangy misy inona? Vao avy niantso ahy teo ilay rahavaviko. An? Vaovao ratsy no lazainy. Vaovao ratsy? Fa ahoana e? Fa misy inona akia an? Maty mama. Andray. Mahereza vadiko a. Courage ndry e. Fa hono an, naninona hono e? Tapaka lalan-drà tampoka hono. Tsy hitako izay atao ty ry Trema. Eh, tena mampalahelo izany an. Za zao tsy mbola nahita an'izany akory dia efa lasa izy. Amin'io tsy mba afaka hanotrona ny raharahantsika akory izany izy ko. Ka izy aza lasako. Ino hoa? Ny raharahantsika mbola tsy voavinavina akory hoe oviana. Atao sa tsy atao? Oadray, fa tsy atao ahoana akory Voahangy a! Aa, aleo aloha izany resaka izany ho amin'ny manaraka e! Fa ahoana aloha no atao amin'izao fahoriana izao kosa e, an? Andao handeha hidina any tsika telo mianaka e! Alaina any am-pianarana io ny izao dia hanainga. Ry Voahangy a! Zaza mianatra ve dia hanapaka amin'izany fa aleo izy hianatra ko. Ka izy izany aminao tsy hanotrona ny renibeny e? Tsy mety hoa zany, aleo izy hianatra ihany. Ndry a! Mandehana manomana ny akanjon-dry dia ateriko ndry izao dia miverina avy eo. Hiverina ahoana koa? Ohatray, fa tadiavinao hisolatsolana ohatry ny vinanto tsy mahare fosany kosa ve aho e? Mbola tsy fotoanany izao kia. Aleo rehefa amin'ny ara-dalàna isika dia amin'izay aho vao miseho amin'ny havanao sy ny fianakavianao any e. Eny indray ary e. Dia hionitra ahoana? Raha hitezerana iny amin'izany aho dia ahoana? Aleo fa izany io resaka aminy an. Zaza hitifitra bac iny an, tokony tsy hanapaka mihitsy fa mila ampanaovina akora aza no tokony ataony ko. Eny ary e. Oay, papa! Ao e, miakara dia andao ry onitra, andao e! Fa ndeha ho aiza? Hodiko ho aiza indray fa ianao ity ary ahoana? Dia nalain'i papa mihitsy ve za? Mazava ho azy. Sady mbola tsy hody izany kanjoko tsika e. An? Ho any amin'ny restaurant re e. Sa aiza no tian-dry ary e? Tena marina? Eny hoa ho any amin'ny restaurant tsika ko. Andao any amin'ny resto le ngeza be reny. Ay. Sady za mbola tsy niditra tamin'ireny mihitsy. Zany a? Ndao ara raha zay no tian-dry e. Ary ndry ve nefa efa mba niditra tamin'ireny hoe karaoke ireny koa ka? Aa, mbola. Dia avy eo izany tsika maka ny raiko, inona moa no olana e? Dia ahoana izany hozy Neny amin'izany? Ko raha bedin'i Neny amin'izany tsika? Neny angaha ao e, tsy ao izy. Fa aiza izy? Lasa any ambanivohitra retsy izy a. Ambanivohitra? Ambanivohitra anay ve? Ie, any ambanivohitranareo ko aiza indray ary e? Fa hanao inona any hono izy? Sady toa tampotampoka be. Orionitra, rehefa avy eo lazaiko an-dry fa andao aloha tsika e. Sady efa etsy aloha etsy anie le restaurant hidirako an-dry e, andao mihitsy aloha e. Ionitra, ahoana? Voky tsara? Mety tsara? Ie, voky tsara. Ay, izao e, rehefa voky tsara ndry a, dia tsy mihinan-javatra intsony a, fa tonga dia mba hisotrosotro indray, dia mitsakotsako, dia mihirahira. Sa ahoana? Sady za mbola tsy naheno an-dry nihira mihitsy ry Onitra a. Hum, papa koa. Ka izany ko. Za angaha mahay mihira zany. Hum, mahay ndry fa andramo kely ange e. Sady asio ody disque kely e, ataovy mihitsy mihitsy. Papa. Ah, ahoana ange? Papa chéri. Hein? Mamo aho e. Eny hoa, andao hody fa mamo be ndry, andao tsika hody an, andao. Oa, Fa fa nga reny jus reny mahamamo papa? Hum. Jus foana ve ny sotroiko dia nahoana aho mamo? Hum. Ionitra, andao aloha hody fa mahamenatr'olona ka. Ndao, ao bataiko ndry fa toa oandray. Ah, toa mionga-potsiny. Ndao. Zany hoe atao miverina zazakely ohatran'ilay fanao amin'ny dadanay aho zany e. Ya, ndao aloha e. Zany hoe inona vorombazaha eto mararaka namanesa sa hoe toto sasa ô. Mionitra, mba mangina kely aloha ndry ka. Jereo fa aty daholo ange ny mason'ny olona e. Mangina aloha. Hita fa zaniko. Andao aloha hody tsika. Ary aza atao ambony be fa mahatambatra ry papa ka. Vesatra ange dia izany e. Ah, ao, ao amin'izay dia midira moramora ato anaty fiara ato amin'izay ary ndry e. Ao, zay. Fa, fa aiza izany? Aha, efa andalana hody akia tsika ry chérie kelin'i papa. Saribakoly kely koa. Yes. Ay mba malaladalaka kosa ny lalana androany ka. Zay isika sy ndry dia efa tonga sahady. Asolo, Ionitra, Ionitra, angaha matory ndry e? Ndry, ndry dia tena rendrika tanteraka. Ah, ndray marina, dia mahafatifaty anie izany e. Zay, tonga tsika. Aleoko aloha hamoha trano aho dia bataiko ndry avy eo. Dia ato an-trano tsika sy ndry manohy ny revy sy ny lalao an, zay mihitsy e. Raha ty marina. Ohatry, fa numéro an'iza koa ty? Amin'io andro vao amin'ny firy maharaina. Allô? Manahoana Voahangy e? Fa iza izao? Andray, dia tena tsy tadidinao mihitsy ve ny feoko? Faly ihany re e! Manao ahoana nareo mianaka ao? Hay ve le ranga mpamitaka mpamadika sady mpanitsakitsa-bady e? Aza dia atao an'izany aho moa ry Voahangy e! Tsy fidiny ahy nge izao fa azon-javatra aho e! Tsy fidiny aho, tsy fidiny. Efa mitady hevitra ze elako aho akia izao a! Elako amin'izao diety izao. Tsy maintsy tafody any aho. Ess e! Dia hoy aho hoe milete any fa tsy misy ilaivako anao tsony. Aza dia manao an'izany moa akia Malala. Ianao ange fantatro fa tia anah foana e! Ary mila ahy koa ny zanatsika. Humm fa manahoana aloha nareo mianaka any e? Dia sokafy tsara ary ny sofinao handre fa efa sambatra ny zanatsika. Salama tsara ary feno fiadanana. Toy izany koa ny reniny. Mazava? Dia manomboka izao an, aza miantsoantso ahy sy manelingelina ny fiainako intsony. Izay mahasoa anao sy ny vady aman-janakao vao 3 volana tao. Veloma! Voahangy a! Allô? Voahangy! Allô? Dieu! Andray marina! Voahangy a! Marary ingahy e! Marary any sady malahelo mafy anareo. Alao, anao no ramose adala. Lehilahy karaha io anao ka migogogogo mitomany karaha io, ha? Mangina akory angaha ny vavanao fa tsisy idiranao ny fiainako. Karaha olo lefaka anao ke. Voahangy a, hionitra. Ha, tena vao lasa lefaka koa rangaha ty. 18 Petit Bain nanolotra ho anao teo. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Onitra, tantara nosoratan'i Nambo Miventso. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad. Cool FM, la radioactive. 88.8.